Tony mazatra tsika rehefa fampalalana vao atao sala amin'izao moa dia loloha teny mba vao atrany sy ny hoe tsika isantarana indray sy ny ferahana vako maly sy ny fonjany kongo gadra 50 ny tafatsoka tamin'izany manomboka ny fikaroana azy ireo amin'izao fotoana izao. Mitoy hatrany fa tsy araka ny heverany maro azy ho nampanginina ny rarafa nodikotoana mbola mpanjakana tao amin'ny komina ambanivohitra Ambalavao izay mahasaringotra Andramatoa Claudine Razay Mamonjy. Tompona andraikitra ambony ray indray izao no nahitra-ponjavonjy maika omaly mbola misy hafa ihany koa karohana. Mampiororo ny antotanisan'ny voka hatreto tafakatra 7,000 ny roa ingiana mony ainy tao anatin'ny iray volana voalohany nisy ny olana teo amin'izy ireo sy Birmanie. Tsy mbola tafiditra anatin'izany ny antotanisa volana septambra ny makaty mbola mitohy hatrany anefa ny fihazana ireto karazana foko ireto. Tonga soa indray tao anatin'ny fampalalam-bavao ny tompo klasy tompoko vavy manolotra ny arahaba feno fanajana tompoko ary manasa anao ampitiavana indray hanaraka ny fampalalam-bavao antsika hatramin'ny farany. Niakatra fitsarana indray omaly sy ny raharaha kolikoly sy fanodikotoana mbola mpanjakana mikasika ny fananganana fototrafitrasa tao amin'ny komina ambanivohitra Ambalavao. Tafakatra 7 zany izao nisan'ny olona voasaringotra amin'n'ity raharaha ity hatramin'izao. Isan'ny tompona andraikitra ambony iray misahana ny tsenam-barim-panjakana na ny antsoina hoe marché public eny anivon'ny ministeran'ny asa ny fampianarana teknika ary ny fanofanana arakasa izay vao nahitra-ponjavonjy maika omaly ihany koa. Ratsy haitira raha ity no mahasaringotra Andramatoa Claudine Razay Mamonjy izay mbola ny amponja hatramin'izao fotoana izao. Mbola misy olona tafiditra anatin'izany ihany koa mbola karohana rano nambarany teo anivon'ny Bianco. Raharaha efa tamin'ny faraparan'ny taona 1500 izay nahavodikodina vola manodidina ny 200 tapitrisa ariary tamina fananganana fotodrafitrasa no marihany teo anivon'ny Bianco fa tsy misy havahana na iza na iza na raharaha inona na raharaha inona fa mitohy ny fanadiovana ary tsy mbola hamelany tsy maty manota eto amin'ny firenena izy ireo. Porofo mitoaka amin'ny tendany ity raharaha ity fa tsy miditra ary tsy mitsabaka velively amin'ny asan'ny fitsarana ny fitondram-panjakana izay voasikita hatrany fa miaro ity mpandraharaha vavy ity tanatin'izao raharaha izao. Io famelana ny fitsarana hiasan-kahalalana io izay ambara ny filoham-pirenena ombienombieny na teto an-toerana na tany ivelany tamin'ireny fotoana ireny. Eo amin'ny lafim-bavao sosialy vaky ny fonjan'ny kiongo omaly voafonja eo amin'ny 50,000 eo no tafapiritsaka nandritra izany fokony olona anjatony anao valifaty amina olona voaroroy no nresaka famonon'olona no natonga ny fahavakisana efa eo ampisavana ireo olona mampiahiany toerana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana hoetiny Francière Kotopanga. Rafitina ny zavany seho dia tamin'ny volana mey 7,000 olona telo mianaka nisy namony tao amin'ny kommune ambanivohitra Sahalanina 50 km miala ny distrika ny Kiongo. Olona mpiavana telo lano ny tramponja izay voaheloka namono azy ireo. Ny volana novambra teo nitondra raharaha hafa teny anivon'ny fitsarana indray ny zanak'ireo olona maty voalaza teo aloha ireo. Taorian' ireo raharaha faharoa io lehilahy miisa 7 no voaroroy izay avan'ireo telo efa niditra amponja voalohan'ireo ihany. Nidina tany amin'io a kommune ny polisy avy ao Ikongo isambotra azy 7 lahy ireto. Ny dimy ihany no voasambotra ary ny roa izay tsy hita tao an-toerana ka nametrahana fiantsoana. Rehefa namaly fiantsoana izy ireo lahy ireto dia tafiara-dalana niaraka tamin'ilay mpitory raha izy ireo niazo ny tombony mpitandro filaminana iny. Tonga tany amin'ny mpitandro filaminana izy ireo lahy, ilay mpitory kosa hitany olona maty teny an-dalana. Nampidiriny fampanaovana amponjavonjy maika araka izany izy 7 lahy ireto. Rehefa naheno ny fahafatesan'ny mpitory io ny fokon'olona tany Sahalanina dia niainga tany an-toerana izy ireo izay saika aka ireo olona 7 lahy ireo asy ireo telo lahy hafa hanaovana valifaty. Rehefa naheno izany OMC na ny Organisation Mixte de Conception dia nanapa-kevitra ny hamindra any Mananjary ireo 10 lahy ireo ny andro ny hanitrangan'ny famonoana ilay mpitory. Ny ampitso dia tonga tao Ikongo ireo fokon'olona namantana avy hatrany
tany amin'ny fonja. Nampiantso fifampiresana nefa ny lehibe ny distrika, ny procureur, ny tao amin'ny bourgade ary ny ben'ny tanàna. Tsy nanaiky izany ireo mponina fa avy hatrany dia niditra ankeriny tamin'ny fonja. Nandritra izany tafapirisaka ny gadra 60 eo. Tsy hita ny fokon'olona nefa ireo olona nokasain'ny vonoana ka namonjy ny birao ny bourgadin'ny zandarimerim-pirenena indray ireto vahoaka ary nisy solotena niditra tao anatiny nijery sombola notanana tao izy ireo. Rava ny fikasana rehefa tsy nahita na iza na iza. Amin'izao, efa eo ampikaroana ireo gadra ny mpitandro filaminana any an-toerana. Raha ny vaovao iray dia efa nisy ireo tafaverina. Raha nambarany avy eo amin'ny fitsarana io maraina io dia nampiana ireo mpitandro filaminana miasa any an-toerana amin'izao ary mitohy ny fanaramaso hafana misambotra ireo gadra 100 nandositra ireo. Fa mafana dia mafana kosa ny ady hevitra eny anivo ny lapamaintso nonosikely amin'izao fotoana izao andro ny parlementera amin'ny androany ka eny avokoa izany olom-boafidy avy amin'ny andrim-panjakana mpanao lalàna rotonta mifantoka amin'ny resaka fifidianana ny ady hevitra ho fanamariana izany androany. Mitatitra ny vavao amin'ny antsoatarybiao ary ny namana Clarisse Razaiarymanana. Araka izany mbola ao anatin'ny ady hevitra tanteraka ny eto amin'ny ampanantenin'ny randrony ety Nosy an'izao ohatra hitenenana izao mafana ny ady hevitra ato anatin'ny efitrano fiorena mizara telona zavatsara ny finan-kevitra hitany sombadina andritra ireo fandraisam-pitenenana ny fandindra tamin'ny maraina teo ny eo amin'ny resaka fanohanana lakandrenana sy ny fanaovana fitsapakem-bahoaka ary ny fifidianana fitenenena mandidina izay ny ady hevitra ato amin'ny efitrano fiorena araka ny fanatsipika tery ambony. Mazava ho azy fa mivoana araka ny vondrona parlementera misy azy avokoa ny fanenkevitra ataon'ireo olom-boafidy ireo masainatera sy detsena miona fitondrana izay manafongazana ary nanamafiatrano fa tsy maintsy tanterahina ao anatin'ny fanajana lanam-panidinana tanteraka ny fifidianana amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Fifidianana vaovao sy mangarahara avy tendrohitra ny tanjona ao anatin'izany. Nanatsipika ny zava-dehibe ny anovana lanam-panidinana koa ny sasany tamin'ireo olom-boafidy. Isaoranao Clarisse Razaiarymanana nampita izay rehetra izay fa toy ny mahazatra antsika moa dia mbola hiverenantsika ao anatin'ny fampalalam-baovao rariva ny antsiprian izay eto sika dia hivadika lafy mavao hafa indray ary nitondra fanazavana mikasika ny fanemelohan'ny mpandraraha malagasy iray any BNGRC amin'ny tsy fandraisana andraikitra ny tompona andraikitra ambony sy mitantana ity biraom-pirenena misahana ny loza voajanahary ity tsy mbola naray fanampiana avy any amin'nyity mpandraraha ity izy ireo raha ny fanazavana fanaomaly teny an-toerana misy ny dingana tsy maintsy arahana araka ny nambarany ary tokony mandalo any amin'ny ministera ny rarahambahiny ireo izay te hanolotra fanampiana amin'ny jerena ireo fepetra rehetra ilaina amin'izany. Fransiara Kotomanga sy Andry Raharimanana. Nataony teo anivon'ny fahatserana lavanty ny sakafo natao anampiana ireo nitondra takaitra tamin'ny fandalovany rivodoza NAO rehefa tsy nahavoalohany hetra tokony efaina amin'izany tao anatin'ny fotoana voatondro ny lalàna ny tompon'ny entana nitranga ny olana taorian'izay ka ny afara tamin'ny fanakianany BNGRC ho tsy mandray andraikitra sy tsy mahay mitantana. Volana maromaro aty aoriana ny ankapeo ity mpandraraha ity izay nampiantso mpanao gazety tamin'ny herinandro lasa teo. Omaly kosa indray nitondra fanazavana ny tompona andraikitra eo anivo ny BNGRC ny amin'ny fomba fiasa eo anivon'ity rafitra ity. Fa io no ny fahatanorana angambany a nomena azy a ny zavatra tokony atao rehetrarehetra hoe zao ny lalana ombana mba hahafahanao a mamoaka ny hoetany io. Asolitako eto a hatrany amin'ny voalohany a dia efa somary sadaikatra ihany satria
rehefa nilazaina izy hoe ataovy amin'ny anaran'ny BNG satria amin'ny vony ohatra zao zany moramora kokoa amin'ny BNG sy mangataka any amin'ny gouvernement hoe ataovy mba mahazo tsy mandoa sara faditseranana zany ny entana dia tsy nataony moa fa nataony tamin'ny anaran'ny ny azy ihany dia rehefa avy eo a nizahany natao nangataka lefa tafa fanalefahana fahatserana izy tany amin'ny douane dia tsy nahazo a dia nirotoroto moa izy satria amin'ny BNGRC nangataka an'izay dia rehefa tonga taty izy a dia ho izahay hoe eny ary ho raisinay io fa ovao amin'ny anaran'ny BNGRC araky ny fangatahan'ny douane ny connaissement ahafahana manao an'le procédure zay tsy vitany hatramin'izy zao tsika miteny zao dia rehefa avy eo ndrizy a izy ihany lasa miakapofony araka ny tanàna manao hoe aa za tsy zaroa zava-misy a dia averika ihany koa malay fitenindre zokobentsika anankiray efa somary efa antitranitra zay hoe nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude fantany angamba ny dikan'izay zavatra zay ampitaonareo any aminy zay fa zandry kely izy a mila anarina angamba izy a faoka izy hipetraka amin'ny toerana misy azy na tsaiko dia natsaiko izy tamin'ny fiarahana miasa fa niveriny angamba no fahalemena zay fanajana azy nilaza ho tsinikitsika sy tsinaray io fanampiana io ny BNGRC manerana nosy zany fanazavana atrany etsy ankilany mitohy any io ny fitsarana mikasika ny fanodikodinana vary 70 taona izay tokony ho hanalefany amin'ny faritra Betsiboka, Melaky ary Sofia. Vary niala tany Tomasina tamin'ny volana oktobra farany teo. Ratsivina olona telo no efa voasambotra ary tafiditra anatin'izany ny mpiasan'ny BNGRC anankiray. Efa nresaka an'izay BNGRC izay ihany isika dia fantatra fa nampakarin'ny ity biraom-pirenena misahana ny fitantanana ny loza voajanahary ity teny anivon'ny fitsarana ny raharaha fahaverezana vary 70 taona izay voalaza fa tokony nomena ny faritra Betsiboka, Sofia ary Melaky tamin'ny 4 Desambra no nisiny fanadihadiana voalohany ary olona telo no nahitra-ponja vonjimaika tamin'izany itoy anio indray ity raharaha ity. Eo amin'ny pejin'ny sosialy itondranay fanadihadiana manokana mikasika ny kilalao ianao amin'ny izao akatoko ny fety izao fantaro ary fa tsy homemem-poana araka izay itiavana azy ny kilalao an'ny ankizy fa misy ny fenitra tokony arahana ao anatin'izany. Herinandro mahery sisa dia higadona amin'ny fankalazana ny fetin'ny noely isika. Maro amin'ireo kilalao mitobaka eny an-tsena no tsy ahitana ny soratra na marika milaza ny taona mifanaraka amin'izany, miantoka lehibe amin'ny fivoaran-tsain'ny zaza nefa ny fanajana sy ny filalaovana azy ireny raha nambara ny mpitsabo izay sendranay ary nanaovanay fanadihadiana mahefatra ity eo amin'ny sarin'ny Anjara Samuel Nanja. Ny taona voatokana ho an'ny kilalao ny ankamaroany iray aman-dreny malagasy matetika dia ny hetrika ivelany, ny karazany, ny sarany sy ny tetibidin'izy ireny ihany no tena jerena sy ifitorany safidy atao eny an-tsena. Valo taona lakely zao dia toy ny basibasy tony ny anazy tiany basy zanako zao 2 taona kilalao ty zao bisikileta zanako zao lakely 1 taona dia baolina no vidinao anazy rehefa milalao misy izy ka le izy efa mba 1 taona zany dia zay mety aminy karaka n'izay moramora ihany amitiany ihanyka tsy maintsy nitiany ihanyka. Ny kely zao resaka poupie kely kila sarisary bakoly kely na dinety kely ireny dia mety. Ho an'ny eto Madagasikara vitsy amin'ny kilalao no misy torolalana sy mametraka taona ivelan'ny finosan'izy ireny na dia avy any ivelany avokoa aza ny ankamaroan'ny kilalao mitobaka eto. Mety misy ihany ny fonony saingy rehefa tobaka mihidy dia alan'izy ireny. Mifanohatra amin'izay kosa ny hita amin'ireny toeram-pivarotana lehibe izay totsy mahavantana ny sarababebahoaka noho ny vidin'ny kilalao somary manatombo kokoa mihoatra ny eny amin'ny sisiny. Loatra amin'ny 1 taona 5 hatramin'ny 4 ambin'ny 10 taona misy koa nefa ny hoe 3 volana hatramin'ny 1 taona. Le izy moa zany efa misy fanoroana hevitra zany amin'ilay kilalao dia anjaran'iray aman-dreny zany mamaky an'la izy. Manana lanja lehibe eo amin'ny fivoaran-tsain'ny zaza ny kilalao omena azy tokony ary tsy maintsy jerena araka izany izay mifanaraka amin'ny taona ny ranonambarany mpanabe. Jerentsika voalohany zany hoe 4 volana hatramin'ny 1 taona ny zavatra tokony fantatsika ray aman-dreny raha isafidy kilalao any ankizy dia zao ny 4 volana eo izy manomboka manoko hatramin'ny masony sy ny sofiny sy ny fandraisana zany hoe
Raha ataontsika amin'ny teny frantsay tsotsotra dia ny vision, audition, réception. Dia sy kilalao mifanojo amin'izay zany a ny tokony ho tadiavina. Io mahatonga antsika mividy an'ilay koritsana. Le koritsana nefa mazana tsy tonga dia ilay maneno be raha mbola efa bolana izy fa ilay zavatra maneno moramora anoko hafana ny sofiny zany a fa saingy kosa misy loko maromaro. Dia matetika moa ny tena mahazatra satria ny tanany mbola tsy mahazaka kilalao dia atao eo amin'ny ato tanany mose moa ny anarany. Dia raha vao mihetsiketsika izy dia maneno ilay zavatra ao anatiny a dia iny a manaitra ny sain'ilay zaza. Manomboka amin'ny efa-bolana hatramin'ny enim-bolana eo zany. Ho manomboka eo amin'ny enim-bolana miakatra indray zany a efa tokony hamafisina ilay fanokafana sofina ilay feon'ilay zaza zany amin'ny alalan'ny kilalao. Raha ny fantatra saika ny firenena avy any ivelany rehetra dia manaja izany taona izany avokoa. Vaovaon'ny sosialy hatrany saingy mifandray kosa amin'ny resaka fahasalamana tanterahana eto amintsika nanomboka omaly ka hatra telo andro ny kongresy iraisam-pirenena momba ny antsoina hoe pneumologia andihany fahafito miantefa mivantana amin'ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ny mpitsabo izany izay hibanjinana loha hevitra dia ny hoe aretiny taovam-pisefona sakana ho an'ny fampandrosoana voaboasana ao anatin'ity kongresy iraisam-pirenena ity araka izany io loha hevitra io izay hijerena lafinjavatra maromaro toy ny asma ny peste ny fantsina mifandraika amin'izay aretiny taovam-pisefoana izay na ny antsoina hoe infection respiratoire sy ny maro hafa ihany koa. Ivadika eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena vetivety ary isika any Birmania roenga mahery ny 7,000 no maty vokatry ny hetsika ataon'ny tafika Birmania ny toerana. Tao anatin'ny iray volana nisy ny hetsika no nahazoana fotsiny eo totany isa io fa tsy mbola tafiditra ao anatin'izany ny volana septambra ny makaty mbola mitohy hatrany anefa io hetsika famongorana ataon'ny tafika Birmania ny roenga io amin'izao fotoana izao. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Ce sont les premiers chiffres officiels sur la catastrophe humanitaire des Rohingyas. Ranitatin'ny MSF anany Médecins Sans Frontières tamin'ity androany ity, Rohingya mahery ny 7,000 izay ahitana ankizy latsaky ny 5 taona, miisa 37 no maty tany Birmania. Nandritra ny hetsika famongorana Rohingya ireo, nataon'ny tafika tao amin'ny fanjakan'ny Rakhine teo anelanelany 25 Aogositra sy 25 Septambra. Ireo hanotatra tamin'io elanelam-potoana io fa mbola mitohy kosa ny hetsika hatramin'izao. Ireo olona mitsoaka za mbola hiarany herisetra ihany koa tao anatin'ny herinandro maromaro izay. Nisy ny fanadidiana nataon'ny fikambana tsy miankina iray tany amin'ny toerana fitobiana ireo fitsopinirana any Bangladesh izay ahitana Rohingya 4,000 sy 5,000 toerana izay ahafahan'izy ireo mialokaloka lohatreto. Io toerana io anefa izay sokajin'ny firenen-kambana ho fanadiovana foko ka 500 ireo niaran'izany no maty tamin'ny alalan'ny bala. Ny 500 novonoana tamin'ny alalan'ny afoary 500 hafa maty noho ny hesitrera natao tamin'ny vatany. Ratsy ivina noho ny fanafiana nataon'ny ARSA izay isan'ny mpioko Rohingya natao tamina paosy ny polisy tamin'ny 25 Aogositra no nahatonga izao hetsika ataon'ny tafika Birmania izao izay nihitatra hatrany. Connaître le sort des Rohingya restés sur place. Dia atreto indray ary tompoko ny fiarahako taminao tamin'ity atoandro ity ny ekipa ny sampana fampahalalam-bavahoatany evin'ny ABC moa dia manome fotoanana ho atrany sy raha hariva ao anatin'ny ABC News amin'ny 8 latsaka fefany mandrapitafa indray ary tompoko.